faharesako eto anivon'ny tanàna l'Antananarivo renivohitra. Ny teny tiako zaraina androany dia anankitelo. Ny voalohany inona no nandrisika ho ben'ny tanàna l'Antananarivo? Lalipaka tato anatiko ny andray anjara andraikitra anatsara ny tanàna l'Antananarivo. Ny faharoa dia matahotra an'Andriamanitra ary mino an'Andriamanitra ary fantatro fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa an'izay tian'Andriamanitra. Ny fahatelo manana ny asiny Antananarivo. Tokony ho hajaina sy loloavina tapony-loha izany. Tandrovako fatratra. Noho izany indrindra dia miezaka foana mandeha amin'ny mpahamendrehana, amin'ny mpahatoniana, satria tsy mendrika ho an'Antananarivo ny korotana sy ny ady. Ny fitiavana, ny fiara-mientana ampandroso izany no iriko fatratra ho an'ny tanàna l'Antananarivo sy ny mponina eto aminy. Ho an'ireo izay nifidy nanoana tao anatin'izay volana maromaro izay, misaotra anareo mankasitraka anareo ny azoko lazaina aminareo dia eto foana ho an'ny tanàna l'Antananarivo ary afaka mandray andraikitra foana mba hampandroso ny tanànantsika sy isika rehetra. Dia isaorako ianareo.